Fijoroana vavolombelona fahafito. Fijoroana vavolombelona fahafito ity an, dia hoe ilazaiko aminareo ny antso nataon'i Jesosy ahy tamin'ny 24 juin 2012 tao Toliara tao Andaboly, izay efa naparitako tagnatin'ny CD-ko aby regny. Efa hitantsika moa agnatin'ny CD regny ilay fijoroa vavolombeloko tamin'izaho nimaty tamin'ny 24 juin 2012 tao Toliara tao Andaboly tao. Zany hoe rehefa hitan'i Jesosy aho zany tsy nanatanteraka ilay iraky nanirahana ahy dia nantsoiny fanindroany dia nimaty aho tamin'io fotoana io. Dia nametrahan'i Jesosy fanontaniana hoe nanina ianao tsy nanatanteraka ny iraky nanirahana anao Apostoly Tatandraza? Dia zaho ma namaly tamin'izay fotoana izay hoe le problema ange Jesosy hoa zaho enjehin'olo ary tena enjehiny faratampony, ataon'olo mpaminany sandoka zany, ataon'olo hoe tsy Jesosy aby nagniraka ahy. Dia be da be hoa le resakin'olo agny, maro, karazam-piangonagna zao aby, ary fiangona marina, ty fiangona marina, ty fiangona marina. A plus an'izay koa hoa zany Jesosy, maro koa karazana Jesosy zao izareo, misy Jesosy lava volo zao, misy Jesosy tsy lava volo zao, misy Jesosy zao zao, misy Jesosy zao, misy Jesus zao, misy Jesus zao, misy Jesoa zao, misy Yahosoa zao, tsy haiko aby hoa fa karazany maro be izy ao. Ka mikorontana hoa saiko, ary zay nahatonga zao nijanogno io. Ary karazam-piangonana hoa fa 600 latsaka amizao fotoana zao, tsy haiko aby ny tena marigny. Fara moa zao nentin'i Jesosy tany an-danitra, dia rehefa nentin'i Jesosy tany an-danitra aho zany, dia novalian'i Jesosy tamiko aby ireo valin'ny fanontaniako ireo, ary be da be koa ny fanontaniana be da be napetrako tamin'izay fotoana zay, dia ny voavalin'i Jesosy. Ary zay mahatonga zaho amin'izao fotoana zao zany, tena mahavoavaly fanontaniana rehetra rehetra, raha mbola momba fiangonana, raha mbola momba ny resaka Jesosy, raha mbola momba fivavahana, voavaliko antsipiriany satria za tany am-potony. Nandeha tany am-potony mihitsy. Zany hoe za tompon'ny folo, aza toroana sivy, fa tany an-danitsy tany aho, tany am-potony tany, mahalala ny tena tsiambaratelo rehetra sy ny secret momba ny fivavahana kristiana. Sao dia nareo mieritreritra hoe tsy mahalala aho io jamba. Tsy jamba sady tsy jaba fa mahafantatra antsipiriany tena fahamarinana. Ka raha mitady izay fahamarinana zay nao, ambarako anao antsipiriany zany rehetra rehetra zany. Zay kely ananako koa ambarako aminareo. Misaotra amin'ny fijoroana vavolombelona fahafito, mankasitraka tompoko.